Tamberina. Fotoana hihainoanao ny famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Ho anao izay efa niharan'izao niseho tamiko izao dia miara-manaiky amiko fa mety hahafindra tendrombohitra tokoa ny finoana ary mety hanova zavatra betsaka sy hahatanteraka ny tsy takatry ny saina io finoana io rehefa tena ifotorana. Fa ho anao izay mbola tsy niharany kosa dia mety hilaza ianao fa minomino foana aho izaho mitantara satria na izaho izao aza mantsy dia mpanaraby ny karazan'olona sahala amin'izany. Ity indray mitoraka ity no tsy nahahendry ahy. Andro fiakarana tamin'izay. Indray miseho nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine. Hovelomin'i Ida, Liva, miaraka amin'i Aricoms Randria ary Arliva. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjariliva no nanantontosa. Firaisam-pokontany ao anaty fivondronan'i Betafo i Mahaiza. Tanàna nonenan'ireo ray aman-dreniko. Tanàna iray lehibebe ihany ary be mponina ihany koa na dia miala ny arabe goudron mianatsimo aza ka manomboka lalan-tany manomboka eo Tovotany. Tsara lalana ary tongan'ny fiara. Be fiara ihany, indrindra rehefa zoma, andro tsena. Lalana adiny iray sy sasany miala an'Antsirabe eo mantsy. Ampahafantariko anao mialoha ihany ilay tanàna ahafahanao mahazo an-tsaina ny fotoana laniko hamonjena ny tanàna. Ianao manaraka ny fizotry ny tantara io. Kambana telo mirahavavy izahay dia i Mino zokiko, izaho Manantena ary i Mitia zandriko. Saingy rahateo ny finoana sy ny fanantenana ary ny fitiavana ka ny fitiavana no lehibe indrindra dia efa nialohanay sahady any am-paradisa i Mitia raha vao herintaona monja. Izahay roa vavy izany sisa. Izahay roa izay samy hafa toerana tanteraka sy tsy mitovy fomba fijery ny fiainana. Ho tsapanao amin'ny tantaranay manontolo izany. Fa handeha amin'ny familial ve ndry ry manantena rahampitso sa handeha amin'ny bâché? Ze miainga maraina be ity no andehanako an! Hiaraka amiko angaha mino? Hunts! Anay ny litorjika amin'ny lahady ka tsy afaka ny handeha hanatitra ndry aho. Ka hatreo Antsirabe fotsiny ange ndry no manatitra ahy e! Eo ndry dia mba mandalo eo amin-dry dadanay vao handrefa tsena ny sabotsy ko ndry koto. Ah, tsy afaka mihitsy kay za fa tena sahirana be amin'ny fanomanana ny voka-dehibe ah. Ndry ity koa ny ankihy dia tena mafana fo tsy azo laizina mihitsy amin'ity asam-piangonana tsy misy farany ity e! Tena ohatran'ireny hoe hiankatra velona any an-danitra ireny mihitsy marina o! Za indray anie ndry, ka nisy nanakiana ndry moa ry manantena raha nifidy ny lalana niakatra ny renivohitra ndry mba hanovo fanampim-pahalalana Izany ny anaran-dry nitenitenenina? Ka zay indrindra mantsy nge ho ahy e! Za ve kina efa nahavita ny fianarako tany amin'ny agro dia hijanona amin'ity tanàna anaty lavaka ity a! Humm! Hijery manodidina dia tendrombohitra, fahitalavitra aza tsy mahazo aty akory. Ka tsy fantatry ndry fa noho ity tanànantsika ity nividianako ny lalam-piofanana lazain-dry izany? Tsy hitan-dry angaha ny fandrosoan'ny tanàna hatrizay niverenako taty izay? Nampiharana fambolena sy fiompiana ara-teknika. Ka tsy dia tany anie ny resatsika teo ry Mino fa ty ndry lany andro ao am-piangonana ity e! Taraiky ao ty ndry ko. Taraiky ahoana e? Fa toa tsy mba hitako nisy bandy niaraka tamin-dry ity izany mihitsy ny ange e! Reny izao ry levelo be. Ndry io no tena tiany dia nahilikiliky ndry ankitsirano izao fotsiny izy. Ka tsy hitako ange izay mbola hitenenan-dry an'izany e! Tsy efa nareo ve miaraka? Ka inona indray mbola ahory? Eny e, marina aloha izany fa miaraka izay fa misy fotoana antsapako fa miaraka amiko tsy sazoka fotsiny izy fa ny tena ndry ny tena tiany e. Manantena. Ny sain-dry no milaza an'izany fa misy hanavahanay isika roa e. Ireo ray aman-drenintsika aza sahirana mihitsy manavaka antsika roa ko. Tsaroan-dry ilay nanaovantsika an'i Mopera? Andriamanitra, fahotako izany, fahotako lehibe. Tena indry io mihitsy ny tompon-kevitra tamin'iny ka. Tena fanina ho'a Mopera ka afaka koa na ny nadinina katesizy kanefa tsy izany ty fa indry. Mila solomaso spécial avy amin'i Kristy ary ve ty ho any an'eritreritro? Izany dia mahafaly an-dry? Na nenenako mihitsy ny solotoerana an-dry tamin'iny ka. Raha mba fantany mantsy fa rambo sy tandroka sisa no tsy nipetraka fa efa hatrin'izy mbola kely no nisy toetra ilay atao hoe manatena. Ah, ilaozako aloha ndry fa halako mihitsy izany resaka ndry izany. Fa ho aiza ndray Razoky io e? Ho any ambony vato vetivety aho dia avy any aho manafatra toerana iray ho an-dry rahampitso maraina. Ndry hoa dia io tsy mahazaka io ihany, tsy resaka falifaly izany rangahy dia laozana sy mandehana any ary e. Fa rahoviana hono le ty level be i Manantena vao miverina? Raha ny filazany aloha dia rehefa avy any Mahaiza izy dia avy dia hiverina fa sady tsy hijanojanona ao Betafo izy no hoe tsy hipetrapetraka ao Antsirabe. Fa angaha moa tokony hijanona ao Betafo izy izany ka? Elah ty ve lty matory e? Hum? Fa inona ny fanarahana tamin-dry zalahy fa tsy hoe misy entana tokony halaina ao amin-dry Rafelix Bevozona? Tsy mety hoa raha sipa no mi-livre entana ohatr'izany. Fa ahoana ary? Aleo ny iray amintsika mitsam ihany no miandraikitra ny resaka rehefa resaka maina sahala amin'izany e! Fa tsy hoe ho entin'ny manantena ange akory fa tahaka ny mahazatra e! Amin'ny maha chef de file azy dia ny akoriny fotsiny no ilain-dRafelix Bevozona. Ny entana hono oh, tsy mivoaka raha tsy cerveau no mipointy. Izany ny feo mandeko. Zay tokoa angaha letsika. Izany ko. Za rahateo moa tena tsy nivory tamin'ny farany teo. Fa andeha amin'ny manaraka ka. Amin'izay aho tena tsy tantarahin'ny lahy ohatran'io intsony. Fa eh, rahoviana indray aloha izao ny manaraka e? Hetsika indray le ty fa mody lezefy eo. Ka tsy isaky ny roa volana ve moa fa hilaza mody fanina eo e? Ay tokoa moa. Za zany lty ry fa tena te mba ho sefo ka. Marina e? Reny sefo reny nge lty no toa ohatran'ny tena hoe manasonia sy manome baiko ary mampakatra raha-porin-dresaka de kala be e! Kala be fa ny tongotra iray any am-pasana ary ny ilany any ambany atsinanana fa tandremo a! Zany ka irin'i lety? Mba miresaka koa elah litsy. Ny cerveau no farany tratra lty fa ny mercenaire no voaloham-paty a! Aiza ary lety izany? Kanefa dia izy tsy miasa mafy fa be saosy be fotsiny. Inona zao ialahy no tsy ananany manantena? Fa ahoana marina aloha iny sipa iny fa toa ohatran'ny be mistery be izany e? Iny izy iny ko. Toa ohatran'ny tsy nety nge ny dabany e. Fa daba firy ireo ve letsy moa ka andeha taxi-brousse izy ko? Hum, aleo aloha ampitoviana ny valin-tenin'ity sy ny an'i Manantena raha izao ka. Ka matahotra fahadiranovana ny ray aman-dreniny nge letsy izy e. Tsy fantatry ny ray aman-dreniny ange ny ataony aty Antananarivo e. Marina ve lty izany? Oay, lety koa letsy. Hianatra ange lty ny nalehan'izy io aty fa tsy hanao chef de bande ohatran'izao e. Fa ahoana tokoa aloha no nahatonga azy tamin'izao toerana izao lety a? Tantara lava be letsy zany fa aleo aloha hividy sigara vetivety fa rehefa miverina aho tantaraiko eo an'lah. Fa adiny firy le ty elah no vidy sigara any foana? Tsy zany letsy fa misy accident ao ampitan'ny lasantsy eo a. Fiaran'ny tapo ve? Telo be zao no nifanoroka tao k'elah nga inona? Ha! Tena maty tsy tra-drano ity chauffeur le quatre L. Zay mihitsy no tena tsy laitrako amin'ity fiara tena mifanisa amin'ny olona eto an-drenivohitra ity ko. Na ohatry ny vitsika aza lty ry fany rehefa samy mahatandrina ny lalam-pifamoivoizana sy tsy misy loza. Fa zany any aminay zany ange lty. Ny lalana tery, ny trottoir mbola fijanonan'ny fiara indray hany ka mamonjy arabe ny mpandeha. Huh, loza tsy ho avy amin'izany, tsy ho avy intsony mihitsy. Ka tson'iza lty zao ny fijerin'lah an'le accident? Tch! An'ny soferako. An'ilay sofera nametraka ny tomobile eny amin'ny toerana voatokana ho an'ny mpandeha. An'ny mpandeha ange ity ny trottoir fa tsy an'ny fa tsy parking ny tomobile akory e. Hum. F'elah tena be douille kokoa ve moa ho resy dohika na dia hiposaka eto aza ny volana ko. Andraisantsika lesy tohizana ka. Ka manana ny marina koa aloha aho amin'izany e. Fa taiza ho aiza moa ilay resakitsika mitsam teo e? Ny amin'ny manantena letsy ah. Ay moa hay ve tsaroako. Zao letsy e. Hum? Aoka aloha ho fantatr'elah fa samy teraky mahaiza izahay. An! Ry zareo ao an-tampon-tanàna, fa izahay avy ary atsimo atsinanan'i Mandoa. Mandoa. Inona ity mampiomehy an'lah amin'izany? Mandoa? Anaran-tanàna koa ve ity izany? Ka mandoa vola sa mandoa frais? Mandoa demony ity e! Hafa indray letsy izany ka! Io indray lesy fa tena amoron-tsaho elah ty. Tsy mino elah! Tena tanàna misy lty izany a! Karazana foko kely mihitsy ny olona amin'izany tanàna izany foko fantatr'elah. Dia tsy ambany andro izany e! Tsy vakin'Akaratra, tsy Betsileo. Ah, tsy hoe foko noho ny volon-koditra na noho ny volontany ange akory izany ry Fano fa noho ny finoana arahana e! Finoana ahoana indray lty izany a? Tsy efa hoe mandoa demony ry zareo aho fa le ty koa ohatry mitapona inona raha ny sofin'ny lahy ha? Mihoakoaka mihitsy sao hono misy demony hatrany amin'ny fara aty tsinainy any. Marina ve lty? Zany ko. Mba tena mahaliana ahy kosa ny hahita an'izany ka. Ay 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 ok ok. Tsy azon'olon-kafa tsy miray finoana aminy hidirana ny tanànany. Ka ahoana aloha no nahitan'lah an'izany e? Raha tia tazana dia lavidavitra dia mitondra maso lavitra e. Hafa marina izany lesy. Hum, dia mba lazalazao fohifohy ary ahy e. Zao, henoy ny latsara. Manao akanjo fotsy ry zareo a. Dia tsy mahazo miteny mafy a. Zany ve? Dia tsy mitana volamena a. Eh, zay ihany aloha no fantatro fa mbola misy hafa koa angamba e. Tena be zavatra mahaliana ry ty ity nosintsika ity raha izany ko. Ha! Dia tohizo aloha ny any aminareo sy Manantena e. Dia zao letsy e. Dia samy tafakatra teto amin'ny ville zany zay e. Manantena moa nahavita ny fianarany teny Ankatso tamin'ny resaka fitantanana. Za tsy ambony tsy ambany ohatry ny traingon'alika. Elah efa fantatro e. Raha tsy izany ve elah lasa jiolahy rain-dany toa ohatran'ity mahazo ahy tiako. Ie, fa na izany aza tsy mahafoy ahy izy e. Aoka ho fantatr'elah zany. Mifankatia teny ihany zahay de Zao letsy e, fitiavana madio moa ny tamin'ny voalohany raha ny tena marina e. Fitiavana ankizy e, satria niara-nilalao nge zay e, de niara-niandry omby, de niara Niara-natory koa lty ah! Ha! Tsy olana fa le ty koa manalava tery. Ah, tsy niara-natory taminy zany letsy na de iray segondra. Ka tohizo ary fa efa mazava fa fitiavana madio e! Eh! De tafaraka tao amin'ny tarika karate zay. Kay moa ka club an-dry Rajohny io nidirana io ko. De herintaona sy tapany zany tô. Ka tsy Rajohny grand chef be antsika ve lty tia lazain'lah ty e? Fa iza ndray e! Tsy mahalala afa-tsy Johnny afa-tsy sy ilay mpitana machine fitotoam-bary any tanànay nge letsy aho e! Ka heverin'lah fa ho maître karate iza ndray avy no fantatro any tanàna? Iza no mahita letsy ka. Inona koa ary ty mampiomehy an'ity fo. Hay moa ka izany izy ity ko. Raha Johnny grand chef ny club rangotra zany ty lazain'i lako. Sady chef de file ny tarika rangopohy. Hay! De mazava amin'lah ny tohiny. Nikolokolony tao i Manantena ary de loza lasa sipany tao. De manaiky an'izany lah? Sss! Riorio foana lty ny nengidina fa any akady any ny farany a! Sady ho aiza amin'ny sandry be an'i Johnny sy ny harem-beny eo ary letsy ny hoe aninona eo amin'lah maty eo ako no aleo manaiky dresy. De nataoko tamin'izany hoy zalahy. Manoroka amin'ny manantena isan-kerinandro fotsiny. Cause nge zany le ty. Le ty letsy de tena levelo be araky ny anarany marina ko. Ary velona Marcelin nge le ty ny tena anarako e. Fa zao e, tohizako ny resaka. Sady samy tsy nandoa kolazy nge letsy zay roa no niaraka tamin'i Johnny manantena e. Samy avy any amin'ny tanàna hono sady izaho hono garde de corps ny manantena. Vendrana koa letsy letsy. Vendrana amin'ny ahoana? Ny lesona karate azoko efa firy midanina zao amin'lah. Asallah. Aleo tsy holazaina fa sao elah mifararemotry ny tahotra eo. Santionany ity zany e! Oh ka raha zoky marina fa ny resaka tohizana. Ny kandra raisiko. Ny resaka fa tsy. Molotra mitohoka amin'ny takolaka manantena, takolany. Takolaka? Mhm. Eh, ndre mandeha isan-kerinandro ah. Zany ny vendrana amin'lah. Mba manoroka ny tarehiny indray mandeha isan-kerinandro. Dia ahoana ary letsy ny tohiny fa mody ataontsika hoe mahavoa elah e. Hmm? Dia teo ity ny niatombohan'ny chef de file nitarika rango-dava ny manantena. Hmm? Dia elah nalefa nanao ranvory ny tarika misy any io dia zay. Ka zay ange ry ty no mahagaga hoe ny antsika irery no sipan'ny chef de file e! Fa ny tarika sivy hafa toa ohatran'ny bandy daholo ny mpitarika. Ke efa hoe manantena hoa ny sipany mbola inona indray ity? Hay moa. Efa hoe za manoroka ny tavany fotsiny fa izy ny sipany. Afa-po ialahy amin'izay. Ary mandany an'izany lahy matory ihany fa tsy misy mba hakana aina. Eh, mifampiantso ihany rehefa tonga manantena e. Finina foana re ry Mino no dia nahavariana tany am-piangonana tany a! Dia izao ve vao tafaverina e? Mbola nanolo voninkazo teo amin'ny Masina Maria izy an, rehefa avy nampirina ny vokatra naterin'ny olona. Dia labozia firy ora akia no aterina dia voatsinjo ny lalana mankany am-paradisa any a! Nareo izany mantsy toa mpanompo be ery ko. Mba fidio kely ny teny avoaka ry Manantena a! Aza manivaiva toy izany. Ka tsy manompo indray ve ary ndry amin'izao ataon-dry izao ka? Fa iza no miteny amin-dry fa mivavaka amin'ny Masin'i Maria? Amin'Andriamanitra Ray sy Andriamanitra Zanaka ihany no ivavahako ry Manantena fa aza mirediredy a! Ka tsy tenin-dry ihany ve ny teo no nilaza ny fanasohason-dry ny lapan'i Maria teo e? Euh, tsy laviko fa izay no nataoko, fa taratra ivelany, ahafahany mitaratra ny votoatiny ihany izany fa tsy fanompoana akoriny. Tsy azoko mihitsy ny hevitrareo kristianina itony ka. Tsy ivavahana akia Masin'i Maria fa omena haja ny sahaza azy amin'ny maha renin'Andriamanitra azy fotsiny. Ka raha reniny dia maninona no izy no angatahan-javatra sy omena na anaterana voady sitraka e? Izay no tsy azon-dry. Fa ahoana? Ohary amin'ny fiainana andavanandro fotsiny ry Manantena. Jereo ndry nge dada sy neny e. Maninona? Raha i neny no miteny amin-dry a, tsy moramora mahazo ny fon-dry kokoa. Eny e, marina aloha izay satria neny tsinona mahatambitamby ahy kokoa ko. Dada diso be trerona loatra ka ny hanohatra azy aza no ataoko matetika ko. Ka hitan-dry amin'izany aza. Ary ho an'ireo sasany indray, raha hangataka zavatra amin'ny olona iray izy, ohatra, hmm. ka ny renin'ny olona io no asainy mandresy lahatra azy, dia azo antoka 90 isan-jato fa ho azony izay angatahana. Izany tokoa ve ry Mino e? Ka sao dia mba araka ny finoan-dry fotsiny izany e? Ndry io mantsy araka ny anaran-dry dia toa mora minomino foana izay amiko. Tena izay mihitsy ry Manantena. Lalana afahana mampita hafatra izy fa tsy fototra iantefana akory. Za zao mino fa virjiny tsy voapetim-pahotana tokoa izy, kibo nifonosan'i Kristy, ary mino fa za zao mety mba ho sahala aminy alohan'ny hananako izay ho tokantrano. Eh, tara revo indray ndry raha ny ao amin'izay ko. Raha azoko izany ny fandehany dia niakatra velona tany an-danitra tokoa Masin'i Maria amin-dry. Tena diso fanantenana mihitsy aho fa tena nataoko amin'io fahatany marina raha indry ity ka. Tsy mahatsapa ny lanjan'ny andro niakaran'ny renin'Andriamanitra. Ee, fantatro indry fa ko amin'ny risoriso ny ako. Fa na izany aza, arako tsara ny fizotrana fivavahantsika ka. Za ny diso tamin'ireny, kanefa tsy nanenenako fa nampitombo avo roa heny ny finoako izany. Indray andro any angamba, mm. mino aho fa mbola ho averiko amin-dry manontolo ny finoan-dry sandoka, ka zaro tena izy izy amin'izay. Dia mety hampaninona ary izao izany ka, an? Ka hampaninona fa hampitombo ny finoan-dry e? Dia hahafantatry ndry fa nampiakarin'i Kristy velona tokoa Masin'i Maria. Mm. Nataony teo ankavanany ary henoiny hatrany izay hafatra napetraky ny olombelona taminy. Ka raha mangataka amin'i Masin'i Maria izany ohatry ndry be finoana io izao dia mahazo, an? Ee, mahazo aho. Kanefa tsy mangataka ny fantatro fa tsy azo angatahana. Eny indray ary ko. Ka zao ary e. Ka raha asaiko mangataka zavatra ho ahy zany zao ndry dia mahazo? Ka maninona raha ndry mangataka aminy amin'ny anaran-dry e? Ka za kely finoana ko. Eh, eny e, misy azoko atao ihany aloha fa eny e, azoko atao angatahana aloha izany ho fanombohana. Dia ny hampitomboana sy ny hanamafisana ny finoan-dry manaraka indray ny hafa. Ela loatra ny an-dry raha izany ka, mampieritreritra. Oay, maty izay ny afo ao an-dakoziako. Jereo ange ity setroka avy ao e. Eh, eo aloha ndry fa hanamboatra vetivety aho ka. Mankahala finoan'olona ity mino ity ka. Dia tena mahagaga mihitsy. Indray mandeha izay aza moa dia nilaza fa hanatitra voady masina sy labozia ary voninkazo tany amin'ny lagrotte teny amin'ny katedraly hono izy fa tanteraka sy tony ny faniriany. Raha misy kely angamba izy ity dia lasa relijiozy ka. Ah, raha mba fantany mantsy fa jiolahy rain-dahiny mpanangona sy mpivarotra rongony ny silany sady tompo-mariky ny halatra rehetra na fandrobana ity na halatra ity. Hala-jaza, hala-fiarakodia. Ha, za zany marina malahelo an'i Johnny e. Tsy haiko marina aloha izay tena halelovako na i Fano na Johnny e. Iza no mahita fa mety ho levelo be ihany koa? Allô? Hay ve Fano e? Vao mieritreritra anao mihitsy aho io. Hein. Hay! Nitarika rangotra koa hono ny efa nandalo talohantsika tao amin'ny Rafelix Bevozona. Ahoana? Hum, tsy henoko tsara. Tena manako be ilay feoko. Ay! Ie, ein. Za tamin'ny nandroso nefa tany amin-dry zareo. Zareo koa nanaty bodiondry tamina fianakaviana taty an-tanana anay taty e. Ie. Nanana fotoana malalaka niresahana taminy aho. Aa. Ka tsy lasa nitarika rangotra koa daholo akory fa misy antsika re e. Ie. Efa vita daholo ny fifanarahana ka. Alefaso ary le velobe dia tsy mandeha rahampitso indray izany za fa sao dia mifandiso e. Ie. Ok. Ianao koa manofisa tsara e. Tsara mifoha e. Ka tsy hadisoako ange izany ry Mino e. Ah, ka za kosa aloha mangatsiaka be. Izany ve tsy efa hatsiaka ambanin'ny zéro degré amin-dry sady rivotra be izany e? Hum, dia ndry izany no mafa-baraka eo raha izany ko. Fa maninona kanefa raha i Manantena no milaza any amin'ilay chauffeur fa tsy afaka handeha indray raha tsy amin'ny latsinainy e? Ndao ary moa mba hiaraka e. Ah, andraso aloha mba hipasoka e. Hum, ireo lamba-databatry ny hotely masina ireo indray izao izany mbola ho pasohan-dry izany. Ka inona anefa ny olana e? Lalina mihitsy ny finoan-dry ity ka. Ary sao dia mba sendrasendra mahita anao avokoa azy ndry io, hein? Tsy hanita-dresaka eo indray ndry ry Manantena a. Tsy izany anie no resahantsika teo e. Ka raha tena mahay mangataka marina ndry mba mangataha ny hahalala bebe kokoa ny amiko ary hoe retsy a. Ka ho inoko ny amin-dry raha indry tompony aza minia tsy mampahalala ny amin-dry ahy e. Sy ndry izany ange mba mianatranatra no manao sarintsarin-teny koa e. Ka na izaho na ndry samy tsy tompon'ny ampitso. Ka nahoana izaho no asain-dry haminany ny ho avy mirakitra mistery? Agro no nataon-dry fa tsy philo na teolojia kanefa dia za no anaovan-dry fanasana atidoha eto. Ka tsy ndry ihany ve no mitady resaka ka no nomena dinika amin'ny tsoa-pahana e? Vita ve ny pasoko ndry andehanantsika any amin'ilay mpamily e? Vita ka, ndao ary e! Ndao. Ahoana ny fipetraky ny aferantsika rehetra? Tsy efa mandry daholo ny tetika? Miandry ny baiko mena farany sisa sefo a. Ary maninona ilay velo be no milongolongo ohatran'ny zaza tratran'ny aretin-kibo andro alina ohatran'io e? Tsa. Ny olona efa tena malahelo amin'ny manantena ery kanefa tsy mba nahazo na dia ba kely indray mipoaka teo amin'ny takolaka ilany fotsiny aza. Tsy rehefa afera dia afera ry le le velo be ty a. Izay ty atao Andro ba ava ny kely. fanehoam-pitiavana sady tena resaka hafa mihitsy koa nge izany raha ny marina e. Eny sefo ô, miandry ny toromarika koa izay e. Bon, raha ny teny midina avy any amin'i Johnny dia ny faritra Ambanidia no anjarantsika amin'ity fanafihana fivarotana ity. Araka ity planina ity izao dia roa ny marchandise générale anjarantsika. Sao dia mba nifandiso ary ny planina sefo satria sedra ange ao amin'ny tarika Rangomailaka no nilaza fa an'azy iny faritra iny e. Marina ve izany ambaranao izany ry Fano? Marina izany ka. Ka ry zareo ange izany no mety ho diso fandray ny planina angamba e. Tsika tarika folo aloha samy fanafihana tranombarotra daholo fa ny toerana no samy hafa e. Hum, aleo mihitsy aloha hamafisiko kely e. Allô? Johnny? Te hahalala ny toerana iasan'ny tarika Rangomailaka ny tarika Rangodava? Ay, ie. Eny ary. Dia any amin'ny fasan'ny karana no mihaona daholo. Zay ka. Lakile samy efa manana ve moa tsy samy hiditra tahaka ny mahazatra e? Hein, tena marina ny an'i Fano e. Samy tany ambanidia tsika roa tonta ka efa tsikaritry ny grand chef. Dia nivanona ny an-dry zareo. Fa mbola any amin'ny fasan'ny karana indray amin'ny roa maraina na vita amin'ny 12 alina aza ny opération? Fihaonan'ny chef de file ny grand chef anaovana tatitra ange izany fa tsy idiranareo ry levelobe e! Za ve mahita ko heveriko fa mbola hijanona amin'ny roa maraina kno. Gaga ihany mantsy aho naheno an'ireto nareo samy mianana hoe hanana lakile. Fa nga moa tsy manangatra ireny karana ireny e? Sady fasam-poana ange io fasan'ny karana io aho taminareo e. Marina Ilay izany, inona ary velom-be ty ty tena mampime? mirediredy mihitsy ka. Trano akaikin'ny fasan'ny karana fa tsy ny fasany akory no idiranay. Hay ve? Hum. Heveriko Sao fa dia hoe mba hiditra ao heverinao io ho mpanitsa-pasana ary ty zahay. Iza mahita. Mpanitsa-pahantrana le ty zay ah. Mbola tsy fantatry lisan'ireto ihany ve fa i Manantena no anarako e. Manantena fiadanana, manantena fahasambarana, manantena fiainana milay be hatrany. Manantena an'le velo be. Hum. Aza ilaozanareo miady hevitra eo re fa ny tetika manokan'ny tarika aloha volavolaina ka. Ny ahy anie ve moa ka tsy ny mahazatra mila herin-tsandry sy doha-tandroka no tena manavanana ahy fa tsy nareo ankiroa ihany no tompon'antoka amin'izay mitaky atidoha. Na izany kosa aza letsy ah! Na dia ny ora iray tsebahana aina aza ve lesy dia tsy ananan'lah eritreritra mihitsy ohatra ka! Ny hevitry ny maro koa nge letsy mahataka-davitra e! Bon, amin'ity dia ianao izany ry Levelobe no mpitari-tafika an! Ka ahoana? Vonona? Ah, aoka marina fa aleo fany ihany tianareo hanaraka amin'ny patalohako. Ohatry? Marina. Le ty ve hiasa sa hanao comédie e? Hiasa hanao comédie. Tsy henon'lah angaha tamin'ny fivoriana farany teo fa hividianan'ny grand chef matos tsirairay hono isika amin'ity? Ary dia mbola miampy lela vola be da be l'ty a! Henoko iny fa za nge mpanosika ny lisany e! Mpanosika ny lisany zay ihany ny fikako. Tsy hitako mihitsy izay hampivaralila an'ity levelo be ity ka tsy. Ny fiadiana ange rehefa hanafika complet, ny fitaovana tomombana, ny tetika maty paika. Inona ohatra izao ity amin'ny levelo be, hum? Asa fa fa inona tokoa ny chef manantena havako? Fampatoriana alika ity. Tsy mahatsiaro Fampatoriana tena ny alika? alika. Eny e, tsy mahatsiaro tena ny alika mandritra ny adiny iray amin'ity. Hum, opération inona re no tsy ho vita amin'izany adiny iray izany e? Hitan'lah amin'izany ary fa dia tsara mpiantoka manana ny vonona lty ny tarika Rangodava a! Eny mantsy e, fa na izany aza taritin'lah ihany letsy ka, marina e! Ny hery itondrako ny daba hirifatra rehefa avy eo koa mbola tsinjovina ihany. Raiso irery fa ny fitarihana. Izay mihitsy. Oadray. Za miandry an'ilay alika rehefa matory izy. Fefak'adiny ve rangahy ny adikevitra ny fitarihana fotsiny ihany. Hum. Ka tonga eo amin'ny votoatin'ny resaka tsika izao e. Izay indrindra. Milohan'izay aloha angamba tsika izao. Milohan'izay an dia aleo samy mi-charger ny atidohany amin'ny fomba mahazatra azy avy an. Samy miverina eto afaka adiny iray. Anohizana ny dinika. Ok, ok ary e! Ah, dia izay izany e! Dia aiza ny lalantsika roalahy zao ry Fano a? Manantena sy Johnny izay efa tsara kidoro any amin'ny efitry ny karana. Mba saro-piaro koa letsy ialahy ty ka. K'efa hoe samy sefo no mihaona any amin'ny fasan'ny karana any ka hoe inona inona. Sady folo anie ny isan-dry zareo e. Ss, resa-be fotsiny letsy ireny fa mba arako ihany ange ny fikan'ireny e. Ss. Fa ahoana lty? Mihevitra ho tena zefa mihitsy angamba ry Manantena ireny ka. Marina e. Ny fiaran'ny grand chef no haka azy eo dia any amin'ilay hotelin'ny karana naman'ny grand chef ry zareo no midosika androany alina. Morsa fotsiny lty ireny resaka atao amin'ny finday ireny e. Marina ve izany aloha e? Tsa. Kôzy izany e. Tena tsy mba manaiky an'izao kosa aloha ary manantena. Lazainao fa efa nisaraka nareo. He! Humm, aleo aloha ampiresahako ihany aloha ity levelo be ity ka. Ary toa variana be lty elah fa tsy mihaino akory ny teneniko teo sa ahoana? Tsy ampy hanina? Mba mieritreritra ny famarinan'ny tenin'ilay ihany aloha itsy e. Dia hono ary ity? Hum. Aiza ho aiza anefa izany hotely izany raha marina tokoa ny filazan'lah? Hitan'lah ny tranon-dRaseta? Tranon-dRaseta? Raseta letsy ah! Raseta dadatoan'i Sedra! I Sedra ao amin'ny Rangomailaka ve lty? Izy, izy mihitsy, eo ampitan'ilay hotely misy vavahady vy io. Avy dia mora fantatra ilay izy e! Izy irery no hotely misy efitra fandraisam-bahiny amin'iny toerana iny. Ah! Ha! Ok letsy fa hitako a! Hum! Aloha andrasako eny ny voahanao ry manantena anio. He! Fa maninona eto ty Fano e? Eto moa le trano akaikin'ny fasan'ny karana hihaonan'ny samy sefo ô! Tsy izany eh, fa... Inona? Mm. Fa inona e? Raha i Levelo be sy ny havendranany aloha ry manantena dia leko ihany fa raha ny fiverenanao tamin'i Johnny Tena laviko ankitsirano mihitsy ah! Any ve adala no Adala misakambokambona amin'inona e? eto anoloan'ny vavahatakan'io e? Andao aloha hiala eto fa azavaiko anao eny an-dalana ny fandehan'ny resaka Tsy e! hiala eto izany mihitsy aho raha tsy mazava amiko ny zavatra rehetra Fa e! i Fano ve hoa tsy misaina e? Tsy misaina amin'inona? Mba fantatr'i Fano ve moa fa atody miady amim-bato Fano raha ohatra ka hoe. Hiady amin'i Johnny? Izay sady grand chef no maître ô! He! Tsy lehilahy ve aloha ny fiheveranao ahy aty e? Samy jiolahy re izay ry manantena a! Ny vitan'i Johnny mba mety vitako ihany koa nge e! Eto androany vao be ny jiolahy nahafaty mpamosavy ka maty ny olon-dratsy ny olon-tsy vanona. Aoka re moa ry Fano a! Milela-paladia re ahy e! Lela-paladia ahoana e? Hum! Hotifirin'i Johnny miaraka tsy hananany antra avy eny an-davarangana eny ange isika ry Fano raha ohatra ka hitany fa andao aloha hiala eto e! Mba miangavy moa re e! Androany aloha aho dia manaiky ny fiangavianao. Fa ny manaraka kosa tena tsy maintsy tena misaraka amin'izay mihitsy nareo ka! Tena ataoko mihitsy re izay hisarahana aminy fa aza matahotra ianao e! Fotoana sisa andrasako. Eny ary, fa dia aza atao ela loatra fa manapetra ihany anie ny faharetako e! Misaotra letsy a! Izay anie no tsy havozako an'ity faniko ity e! Malala-tsaina sy mora fo ery! Ary aza be dokadoka eo re e! Dia ahoana izao no atao? Indrindra fa antsika miala eto izao. Ka ahoana moa fa tsy izay tianao no ataontsika e? Hay e! Ka raha izany moa tsy aleo any an-tranonareo? Ka raha izany indray anie dia toa ny tena mahasaro-pisaina re e! Ahoana re izany e? Eo manantena miteny fa izay tiako no atao. Izao indray ka hoe he! Ka Hanohatra an'izay lazaiko ianao? Matahotra azy roalahy ange ahy e! Hatramin'ilay velobe e! Ie! Dry. Dia ilay velobe koa ve ry manantena dia atahorana? Ka ny atahorako an'ilay velobe ange ry Fano e, tsy ny hoe ny fitiavanay ahiako ho rava akory fa ny tsiambarateloko tsy tiako haborany any mahaiza e. Ah, marina tokoa izany ko. He, ny any aminareo marina aloha tena tsy mahalala ny tantaranareo aty e. Ny fantany dia mbola manovo fahalalana aho io. Mbola mandefa vatsy isam-bolana ange ry Fano ny ray aman-dreniko e. Marina e? Hum, enao ve tsy hilazako azy e. Misy sôfera izay avy any an-tanàna fa mpitondra an-dry zareo fotsimbary, vola, taratasy. Hay e! Isaky ny faran'ny volana. Dia izaho maka an'izany eny amin'ny fiantsonan'ny taxi-brousse eny Anosizato. Inona koa mampiomehy anao amin'izany e? Kanefa mademoiselle manantena amin'io tena migalabona amin'ny harem-be sy ny vola be tsy nisasarana ary dia tsy sasatry ny manangona fananana amin'ny alahelon'ny mpiara-monina aminy. Dia raha izany angamba ny fantany dia ny aiko sisa no tsy afaka ko. Ny henatr'olona moa etsy andaniny tsy ferana. Ka ndao ary ho any aminay e! Amin'izay hitantsika any izay atao fa dia aza be resaka ohatran'ny avy any amin'ny tanàna eo ianao ka. Ah, tena hiala aho marina e. Hiala ahoana ry ty ry levelo be a? Raha tsy inona koa ko hiala ry le levelo be ty a. Marina ange izany e. Raha vao vita ity opération fangalaran-jaza atao takalonay ity dia tena hijanona, tena hijanona amin'ity asan-jiolahy ity aho marina e. Fa inona re no nahazo an'ity vendrana ity ry lanitro ô? Ssss, tena leo an'ity mitaintain-dava ataon'ny sobakaka ambodiriana ity aho ry manantena. Farany teo izao a, ho divi-janahary ny tsy tratratraran'ny osika antsika. He, dia hisintaka tokoa ve? Dia ahoana izany ny amin'ny lasy manantena ka? Hum? Mody any mahaiza aho, hanampy an'ingahy Mô zandriko, dia hiandry omby, dia rehefa reraka ve manantena tsy hody ihany koa e? Ee, ny mandeha ihany ry zandry kely no vakivaky tongotra. Ontsa! Miara-devona tsika ry le velobendoza sy ty fa tsy misy mandehandeha zany eo a. Miara-devona amin'ny ahoana? Eh, ny tsimbotry niaraka ihany koadrisa vao hifanary. Zara tsy nahazo Ok, bakely tsia. intsony. Hum. Mba anontanio kosa aloha ny antony fa sao dia mba hoe fifampitondrantsika ato ohatra ny ohatran'ny misy tsy zakany e. Raha ny amin'izay aloha mandeha tsara fa matahotra ny aiko ary izy akroa ireto a. Marina e. Na mantsy a, ny polisy no hanala ny aiko amin'ny tifitra variraraka, na i Johnny no hampiongotra azy mangingina amin'ny silencieuse. Ka tsy efa nisotro ny aleoko maty daholo ve tsika mpikamban'ny club rangotra na fil taiza na fil taiza keo no takemotra eo? Fa tena biby be mihitsy ve aloha iny Johnny iny no atahoranareo ka? Ze miteny dia biby fatahorana mihitsy ko. Tss! Tsy mahalala ny grand chef tokoa ialahy ka miteny. Lindra ange lty iny Johnny iny e! Ny reny niteraka azy aza tsy nety nanafina azy de nigorobahan'ny balle telo misesy lty ny kibony e! Tsy nananany antra de tonga de vita. Ka maika ve letsy fa isika mpiray club aminy izay tsy taovany tsy volovolony tsy ngambany tsy haiko ataony mipotsaka ny atidohany. Tsy efa nilazako ve fany fa tsy mino ahy e! Ka inona nefa aloha no tena mampanahy an'lah io zao ka? A! Ka raha misy fahatratrarana antsika dia sady tsy any ambany atsinanana antsika no tsy any ambany andrefana fa aina ny fetra. Ees! Misy polisy miaro kosa rehefa ohatran'izany e! Koa raha tsy hoe tany tsy misy lalàna izy ity ko! Mahakanto. Ah, professionnel ange ity Johnny e! Adinon'lah angaha i Benoit kely? Ndry! Fa naninona koa izany olona izany lety? Hum! Tamin'izay ialahy mbola tsy mpikambana ka tsy nahita ny nanjo an'i Benoit kely be voamaso a! Tany amin'ny hôpital ity no nanaperan'i Johnny ny ainy izany bandy kely izany e! Kay le nanosika brancard hampiditra an'i Benoit kely bloky ity efa tsy le mpiasan'ny hôpitaly intsony fa efa razoky be miaraka amin'ny silencieuse. Vita hoa! Vita matavy! Vanaka ny iray hôpitaly. Olona efa mihosin-dra tanteraka ny saika noperena. Hum! Ny varavaran-kandrin-dRabenoit kely mihitsy lty no voasonian'ny bala. Tena tsaroako koa aloha iny e! Ka impiry miteny an'i Fano moa e! An? Aa, ka tairo aloha ny afera kidnapping e! Dia iaraha-midinika eto fa raha ohatra hoe bebe vao ny fananana azo, ngamba samy hamorona Edena any Jerosalema any tsika. Na zaza zao tena mba hampakatra an-dRasoherina raha tsara ny tsenako sa ahoana ry manantena? Asa. He. Fa iza aloha no tena anaran'i Manantena ity e? Raseliarisoa Manantena Larissa. Fa maninona? Noheveriko hoe Rasoherinarisoa Larissa. Marina e. Ka ny ataon'i Levelobe manomboka androany indray izany dia mijery sy manara-maso ny zanak'i Madame Marianne. Ka tsy efa fantatra ve ny sekoly ianarany inona indray mbola ho jerena eo e? Ny sekoly ianarany fantatra fa ny fombafombany, zavatra mahazatra ataony no jerena eo akaiky e! Ka aiza ary no ahafahana mangalatra azy raha tsy feno ny momba azy eo amin'ny fanadihadiantsika ka! Sarotra be zany ko! Marina e! Miala ny vavahadin-tsekoly izy dia miditra ny varavaran'ny daba. Dia mihataka kely ny varavaran'ny daba indray izy dia mitsofoka any amin'ny vavahadin'ny villa. Dia zay. Aha! Tsy misy fika mihitsy aloha izy e. Marina e. Ka Tsisy ny- fika mihitsy hoe aza hoe hoe mirahavavy mianatra ve nangalana azy. Tsisy Ka ny fika. fotoana tsy ianarany indray letsy izany no tsy maintsy idirana raha izany no fandehany e. Alarobia hariva sy faran'ny herinandro ve? Alarobia no tena hitako fa mety. Tss. Farafaran'ny herinandro eo ny ray aman-dreniko. Ka izay nge lty no tena raharaha be manaraky ny arabe e. Hijabaka amin'ny villa manja ve? Aiaiaiaiai, chien berger telo be ohatran'ny lalitra e! Miampy chien de salon ohatran'ny manantena. Zay no eny an-davarangana. Tsy manao. Mahatsara eo koa. Marina e! Tena tsy manao. Fa Tsy angaha moa manao efa aho, hita marina ny e. level be e? Ha? Efa hita. Hum. Mba hampiady ihany ange ny aty fa tena efa mba nanao fitsirihana amin'ny manodidina niaraka tamin'ny maso lavitra aho omaly hariva manontolo fa vao nahita an'ilay chien berger Or, allemand le velon-be a. nitsangana daholo ny volon-dohako sy ny volon-tongotra. Mbola betsaka ange le produit mampiesona alika e. Amin'ny Inona fomba ny ahoana? atahoranao amin'izany? Amin'ny andro atoandro sady aiza le Gardien goavam-be sady bokon tena bokon'ozatra be iny marina iny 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 ka matory amin'izay resaka fampatoriana alika anao. Fa natao aiza aloha ty ceinture sy dan an'i Latiry le velo be a? Sa na izany aza letsy fa verin'ny lava efa. Tsy ronje sisa no tsy itovizan'le bandy zay amin'i Darafify e! Ah, tsy manao le velo be! Tsy sahala ity e! Marina e! Dia ahoana izany ry Manantena? Bon, dia mirotsaka amin'ny andininy faharoa izany. Izany hoe za no miditra an-tsehatra? Ampy kosa izay efa azon'ilay velo be mikasika an'ilay zaza izay e! Anao no manaraka. Izany ange hoa e! Aleo Rafano no mba hampiasa ny talentany amin'ny fikaotiana vehivavy sa ahoana? Fa mba sipa manja ihany kanefa ve aloha le solafan-dry Madame Marianne ao e? Oay! Madofodofotra be zay aloha le izy e! Zara eh eh! Fa tena atonina sy mifanentana amin'ny lamba amin'ny rasoherina rasoherina izany raha vao raikitra ny anareo fa kôzy nge zany. Manantena? Hmm? Rehefa mba eto anilako ohatr'izao kosa ianao dia ohatran'ny malay mitsangana izany aho. Zany ve? Ary mba misy aksa moa re aty raha soherina? Dia efa ataonao fanalana mihitsy mantsy ilay velo be iny ry Fano a! Zany raha tsy tena inoany mihitsy ny fisian'izany sipanao raha soherina izany. Ka ny tena mampime ahy ange amin'ny adala iny dia mm. rehefa izany zavatra izany no resahako dia ianao no ohatran'ny hatsarainy tsy misy ohatr'izany e. Hatsarainy ahoana koa zao za? Hatsarainy wa? Ohatran'ny lazainy hoe I Manantena kosa angamba mbola mahay mitsiky noho izany Rasoherin'lah izany ko. Mahazosotra tsy. Na koa hoe I Manantena mbola mahafatifaty noho izany. Betsaka re. Le izy midongorohana eo amin'ny andro no tena mba tsy afako. Amin'izay akipin'ny Ralery ho any masony e. Mhm. Izy le orohanao kely ireny dia rehefa mba hirany dia mangata-maso aty amiko ny adala fa mody kitsito lery. Bandy mahalatsaka mihitsy izany raha bandika. Fa hono tokoa ah. Hmm? Poinsa ihany ve le afera Marianne Junior io e? Efa mandry daholo e. Aiss, Efa okay nalefa izany. tany amin'ny sefo be ny drafitra mpiarotsika. Masaka ka. Ny fanatanterahana azy no sisa. Fa tena ombako an'i Levely be aloha rehefa dinihana ny heviny ka. Inona indray e? Za koa toa ohatran'ny mikasakasa ny hihemotra fa toa me masiaka me masiaka hatrany ange izany lalàna izany e. Ee? Toa tena mipetrapetraka izany ankehitriny ny hoe fahamasinana sy ny fahamarinana. Marina raha tsy koditra mihitsy aho. Toa aleoko mipirimpirina mihitsy aloha mandra-paka. Sakaletaka daholo koa reto mpiray ekipa amiko reto ka. Manirikiry koa rangahy nareo fa tsy. Ka natao tsy teny tsy teny fa tena voatsara mbamin'ny mpitsara mihitsy ange ankehitriny e. Hum, fa ahoana ny tena hevitrareo reto e? Tena ho ratsy ny tantara raha izao no mitoky a. Mba professionnel ihany ry Fano tony ka mitsatsaka ohatran'io. Tsy. Hum. Tena taony ty aloha itsy ny lalana e! Taony ty, ty ny lalana, ary taony ry, ry ny lalana hoy ny mpikabary zay. Andao ry kala hiolona amin'izay efa azo ka aleo miova lalana indray aloha ka. Humm tsa! Za manantena indray aloha dia tsy mahalala afa-tsy ny lala-masaka e! Izay hiafarako any hiafarako! Mialà nareo ry lahy raha hiala! Tsy handefasa ingahy sefo be mpikarama an'ady vaovao indray ve za e! Lasa vozongo ranona misolo vazaha! Oadray! Ary aza dia omena lamosina ohatr'izao kosa ary efa tezitra nareo e! Inona ary ty? Mba mitodia moa rangaha ty fa ze resaka avy ve no hidifiana fijerin'ny havana ohatran'izao ah? Ilay be no mahay mionona amin'ny oroko eo amin'ny andrina fa tsy fany mihitsy ah! Mitodia ho ahy ty. Ka nareo tsinona mahasosotra manao izay mahatezitra ny olona fotsiny ka. Zay ahay. Mino a! Mino! Oadray! Toy manantena! Fa hono ity tonga tampotampoka aty maiza ity ry Tony e? Fa misy inona? Tena mila fanampiana avy amin-dry aho Razoky a! Foana nahafantaran-dry fa nankaty kely ela e! Shhh! Moramora ho an-dry fa sao dia moramora eo tany reko e! Vao tsy hitako tany am-piangonana ndry ary reniko tamin'ny zanak'i Bery fa lasa nihevi tany ny reniny dia fantatro fa manara-maso ny mpiasa aty an-tanimbolintsika aty ndry. Dia tsy nandalo tao an-trano izany ndry io an? Aa, tsy tiako hisy hahafantatra ny nandehanako taty e! Dia izany io afinafenana io? Fa misy inona marina e? Moramora hoa! Inona foana ary ity moramora ity? Ka tsy maintsy mifanolo tsika roa ry Mino a! Mila fanampian-dry aho kanefa tsy tiako ho fantatr'i Dada sy Neny izany fa levileveno indray aho e! Fa ahoana e? Somary midira ato anatin'ity kirihitra efenako ity aloha ndry tantarako azy e! Fa misy inona ry kala ity a? Misy namako voarohirohy voaendrikendrika fa nangalatra zanaka mpanankarena e! Fa loza inona ity ambaran-dry ity? Zaza taitaitra aloha ndry e! Izao, endrikendrika ilay izy fa tsy tena nataon'ny namako akory e! Lehilahy ange ireo namako ireo ka haka ihany ve izy tsy ny tovovavy no alainy fa ataony inona zazakely e! Ty laingako marina. Dia tsy avela izy ho any fa mpiantoka azy angaha ndry? Ka za ange ny vavolombelona hanamarina fa tsy nanao an'izany heloka izany izy roalahy fa niaraka tamiko tany Mantasoa tapa-bolana mahery e! Misy porofo daholo izany. K'inona ny ilan-dry amin'izany e? Tena tamin'ny fotoana farany asehoko fitsarana androany vao tonga saina aho fa ndry matomatotra kokoa rehefa manazava resaka no tokony handeha ho any dia handresy lahatra ny fitsarana hanafaka azy roalahy e! Hitan-dry ihany io tsy dia fahaizako miresaka io. Valin-teny boraingina ny any no betsaka. Ka maninona raha mpisolovava no alaina? Ka ny mpisolovava ange efa misy fa ndry no mitranga eo dia milatsaka vavolombelona e. Zany ve dia tsy vitan-dry? Ndry milaza fa manana porofo. Ka ndry hoa mba matomatotra kokoa ko mandehana moa kia. Ss, raha vao misaikisaiky an-dry ohatr'izany anie aho dia tena tezeran'i dada sy neny mafy e. Ataontsika tsy fatany dre ry mino a! Zany ange no tena mba hiafianako e! Tsy hisy hahalala mihitsy fa mifanofy tsika roa na ny ety Mahaiza na ny any Antananarivo. Andao fa zavaiko amin-dry izay tokony havalin-dry rehetra e! Ka aiza aiza sy ahoana no ahafantarako izay naman-dry any? Ka ilay velobe ange ny ray e! Maty aho marina! Fa inona re ry reto ataonareo any Antananarivo any e? Sao dia mba misy fandripandrika indray izao ry manantena? Aa, tsy misy ankolaka sy fandrika izany re e! Izao, ity ny lakile an'ny tranoko. Ny tranontsika samy mbola hianatra tany mantsy e! Ny tranontsika io ihany ity fa tsy hoe akory hoe niova trano aho, dia ity koa ny finday. Ho avy indray ndry sy ny mody mampalahelo ndry a! Farany tera farany ity ry manantena a! Eny ho'a e, farany mihitsy moa e! Hein, fa amin'ny firy moa ilay fitsarana e? Ka amin'ny roa sasany. Aiza re izany e! Fiara mitondra mpiantsena aza tsy miainga raha tsy amin'ny telo maheriko na amin'ny efatra hariva akory ary. K'aiza no hahavonjeko amin'ny roa sasany any Antananarivo? Ka efa nivonona amin'izany ange aho e! Omaly ange aho dia efa tao Antsirabe tao amin-dry Dadanaivo e! Dia misy bisikiletan'i Dadanaivo nindramiko any anaty bâche avy eo. Dia alaivo f'efa niresahako ny mpamily. Iny no tengenan-dry hatreo Antsirabe an! Dia izao nge vao amin'ny fito sasany e, tonga any Tanà tsara ndry e! Dia tsy maintsy hifanova fitafiana izany izao isika roa an! Manaiky ndry an! Misaotra akia ry Mino. Ah, tsy mbola resy lahatra aho ka! Tena misy antony lehibe tsy ahafahako manaiky hanolo manaiky hanolo an-dry kia. Aza atao an'izany moa akia ny zandrin-dry ry Mino f'inona kanefa no antony tsy haneken-dry e! Ka andro fiakarana anie androany e! Fiakarana iza akory e? Assumption akia androany a! Oadray, tena marina izany fa efa mitorona koa nge ny lohako jereo ity mahazo anako. Hay marina kay moa tena Assomption androany e! Dia maninona matahotra ve ndry fa tsy mivoha ny fitsarana? Cas spécial androany ka noraisin-dry zareo an-tanana ho vita melohan'ny sabotsy. Tsy any ny olana fa nay tanora ny liturjia amin'ny kominion'ny ankizy raisina ratoandro amin'ny roa sasany. Ka ze anjaran-dry re raisiko e! Vakiteny voalohany, Be ny anjarako a! Ohatra. Ka atoroy ahy moa fa ataoko daholo e! Ie, ny ahy re e! Angamba ry manantena androany no andro voatondro hiovan-dry ka tsy maninona fa mino ny fitondran'Andriamanitra ary matoky ny fandaharany. Andeha amin'ny an'i Rahandria aho kanefa atoroko an-dry zavatra tokony atao ao am-piangonana. Fa teo am-pamakiana ny vakiteny voalohany araka ny anjaran'ny mino indrindra aho no tsaroako toy nisy niendaka tamiko izany ny aiko, ka nampihiaka tokana ahy ary dia nahatorana ahy. Tamin'ny roa latsaka fahefany tamin'izay ary andro fiakarana io andro io. Eto no mety manomboka tsy hampino anao ny nihatra tamiko kanefa dia iainako. Izaho torana io dia i Mino voagorobaky ny bala no tazako mitsilany eo anilako. Toy izao no niresahanay sy izy. Kay! Kay, marary ary manantena. Efa tena kely ny aiko. Ho faty aho a! Aza ilozan-dry izany akia a! Ary aiza mbola miteny betsaka aloha ndry fa be raha mivoaka ange isaky ny miteny ndry e! Manantena. Faly aho na handao ny tany tsy ho ela aza. Tanteraka ny faniriako amin'ny tenako. Fanirian-dry? Eny hoa. Niriko ny mba ho any am-paradisa akaiky ny Tompo dieny izao mbola tsy voapentin'ny fahotana. Mbola madio ve ndry io? Na ny vatako, na ny saiko, na ny fanahiko dia inoako fa tena madio tsy misy pentina toy ny an'i Masina Maria Virjiny, izay nataoko ho modely fakana tahaka teo amin'ny fiainako. Mifona amin-dry ary akia fa za ihany no nahafoy ny andron-dry toy izao a! Tsia, efa anjarako izao. Ary raisiko ny fofonan-dry raha manaiky hanohy ny lalako ndry. Manaiky akia ary mino a! Raiso ary ny tenako ary mianiany ndry fa hiova ary hadio fo sy fitondran-tena ka ho mora toy ilay tsy voapentina. Menina akia a! Miverena ary any amin'ny fiainan-dry vaovao ry manantena satria ho Rasely Harisoa mino Vanessa ahy ndry manomboka masin'andro anio. Ampio ary ahy akia hiova araka ny fanirian-dry a! Efa napetrako eo amin'ilay reny mora fo ny atak'ndry ahafahany mampita azy amin'ilay zanany. Dia mino ve ndry fa ho tafaova ho olom-baovao tokoa ity za ity e? Sady mino aho no matoky ary manantena fatratra. Veloma ma mandrakizay izany zandriko izany. Hay! Mino ah! Mino! Dia lasa tokoa ve ianao Razoky ah? Veloma akia! Mifona aho e! Maty re zokiko re olona! Toa tena maty tsy niaina intsony mihitsy ny nahitako an'i Manantena teo ity ry Levelobe a! Tena tsy te herika habokabokena mihitsy aho nahita azy nivoraka be nihoson-drà teo ka. Gay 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 loza mihitsy ry Tena tsy nahamela an'i Grand Chef letsy raha tsy matiny e. Fa izy ve aloha nitifitra teo sa olona nirahana e? Fa iza indray ary ny hevery lahy tsy toraka ohatran'ireny raha tsy Johnny e. Natahorany hanonona ny anarany izao i Manantena teo iny dia vitainy. Tena gangs sy professionnel marina ny an'i Laly ty a! Zay ingahy lahy vao nahafantatra. Tsy fitsarana ity ary toa ohatran'ny efa naroso tsy araky ny fotoanany kanefa. Ka efa hoe Johnny nge hoa iny e! Amin'ny latsinainy ny saika hitsarana antsika kanefa natao andro tsy fiasana noho ny fahafantarana ny lazany dia mbola zao ihany ny vokany. Tena matahotra ny antsika roalahy mihitsy aho zany ka! Dia ho sanatria ve? Ho faty tokoa ve letsy? Asa letsy. Zao zany lahy vao miaiky. Aiza lty. Dia marina letsy. Dia ahoana aloha ny hevitra lty fa na izaho ary nge mba mangovitra ihany koa e. Akombony ny vava dia fadio ny manonona ny anarany. Aleo lty makany Tsiafato zay any Ambondrombe a. E, e, Sa elah hanaraka ny manantena koa? Tsy mbola vonona ny amin'izany ary ity a! Raha soherina anie mbola betsaka koa ireo e! Tsy azoko, fa angaha moa i Manantena ihany ny rasoherin'i Lara izany e? E, aa, hafa izany ka! Izay vao fantatro! Kay tena nilalaovin'ilay isan'ireto mihitsy aho a! Aa! Tsara ho an'i Manantena kay ny voatifitra teo. Kay nampirafesiny tamin'i zany zasy grand chef. Hum. Aleo lty nitifirin'i Johnny tany iny e. Marenina letsy fa anjarantsika hono izao ah. Mangovitra aho zany sao dia sanatria ka hisy basy hirefotra indroa eto. Andao lty fa tsy misy an'izany ah. Tsy ahafahana nosy lava tao an-tsaina fa marina e, farafaharatsiny fa tsy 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 hisy an'izany intsony eo. Vao nihiratra ny masoko dia ny olona efa niantso mino aho tsy misy farany sady mitohoka no mikosoka ary mamelona ahy no hitako. Nanomboka teo tokoa mantsy dia nizatra herika aho rehefa misy miantso mino. Ny harivan'iny dia heno tamin'ny fampielezam-peo ny nahavoatifitra an-jokiko izay nabaribarin'ny mpitantara fa i Manantena Larissa mpitarika ny Rangodava, tarika jiolahy raindahiny, zazavavy izay atidoha mikotroka ny halatra samihafa teo an-drenivohitra no notifirin'olona tsy fantatra. Asa ary na noho izahay roa kambana tokoa, na noho ny finoany mino hamindra ny heriny tamiko, na noho ny finoany fa teo am-pelatanan'ilay Masina Maria nampakarin'ny anjely ary satroin'ny Trinite Masina Satroboninahitra any an-danitra ka nampita hafatra fa dia haiko toy ireny nianatra teny amin'ny agro ireny iry aho izay zavatra rehetra mahakasika ny fambolena sy ny fiompiana. Gaga ianao? Za koa aza mba talanjona fa na ny andininy sy ny toko tao amin'ny baiboly masina koa aza ohatra dia toy ireny vakiako eo amin'ny anakandriamasoko ireny kanefa tsy nandalina an'izany aho. Izay ny tantarako, ary mety tsy hino araka ny filazako tery am-boalohany ianao kanefa dia izay no zava-nisy tamiko. Manova zavatra betsaka ny finoana, dia ny finoan'ny mino hampiova ahy. Ka ho anao nahalala ahy teo Antananarivo ka sendra mandalo any Mahaiza any, Aza ny tranon'ny manantena no lazaina amin'ny olona tadiavina fa ny misy an'i Rasely Arisoa Mino Vanessa satria izay no anarako nanomboka tamin'io andro nampiakarana an'i Masina Maria io. Andro fiakarana tamin'izay. Indray miseho nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine. Ida sy Liva niaraka tamin'i Aricoms Randria sy Arliva no namelona ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa.